L'impact, l'impact. Miarahaba antsika rehetra hatrany mpanaraka ny fandaharana ao amin'ity anio ity. Handray mpanompon'Andriamanitra iray indray tsika izay hilaza, hanambara, haneho amintsika ny zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Miarahaba anao rahalahy. Ah, miarahaba anao pasitera, miarahaba mijery ny aina ity rehetra amin'ity andro anio ity. Mhm. Eny nahatongavako eto moa dia hijoro vavolombelona kely. Eny ah, nitombo nahatongavako tamin'ity tsampivavahana voan'oloko ity aho dia dia ny nitondrako béquille tamin'ny voalohany satria aho dia nanomboka teo accident taloha zany. Tonga be. Accident ianao taloha? Accident taloha. Mhm. Tamin'ny taona firy no nisehoan'izay tantara izay? Nanomboka teo alohan'ny nanomboka 2005 tany angamba nanomboka accident. Mhm. Nanomboka tany angamba nanomboka accident satria niditra hopitaly tao aho mijery aerobika tao aho aty accident tapaka ny tongotro anankiroa. Tapaka ny tongotro Za zao dia misotro toaka. Vokatr'izay accident izay? Vokatr'izay Dia accident nitondra izay. béquille Nitondra ianao? béquille anankiroa. Nandritra ny firy volana na firy Nanomboka taona teo nitondranao a- béquille? ah, nanomboka teo am- araky ny teo amin'ny dimy taona teo aloha nitondrako nitondrako béquille satria nanteny le professeur nanasitrana anah hoe nanano nitsabo anah tamin'izay fotoana izay hoe ianao rahalahy hozy dia tsy tsy ho afaka amin'ny béquille iny mandra-pahatapitry ny fofona ianao. Izany hoe mandra-pahafaty izany ianao Mandra-pahafaty tokony izy hitondra dia- béquille. Izay ny tenin'ilay Pasteur. mpitsabo. Le pasteur. Dia nanomboka ianao moa olombelona ihany manomboka nanomboka hoe ahoana ahoana izany fa tsy hay tsy hiala amin'ity béquille ity izany. Dia nanomboka teny moa izany efa niady voaka teny amin'ny hopitaly dia nandeha teny foana ny fotoana nandeha ny volana teny dia dia nanomboka ohatran'ny efa efa salamalama teny dia nanomboka efa nahazoazo aina dia efa nanomboka nandeha teny dia mbola tsapa ihany le tenin'le professeur hoe hoe tsy ho afaka amin'ity béquille ity mandra-pahatapitry ny Fa na dia fofonay. salama ary ianao fa mbola Na dia nitondra béquille salama foana. raha dia mbola nitondra béquille foana. Satria ilay tao amin'ny tongotra izany no tena voadona mafy. Tongotra no tena voadona, izy roa mihitsy. Dia teo dia nanomboka nisotrosotra kely, indraindray manary hetseheta an'ilay hoe tenin'ilay professeur hoe mandra-pahatapitry ny fofonay na tsy hiala amin'ity béquille ity. Izay foana no Dia tao amin'ny nalahelo foana hoe ahoana izany. Lasa nisotrosotra kely teny, dia zatra an'iny nisotrosotra teny teo foana dia lasa kely ihany no tonga be hoy ny fitenenana. Dia teo aho raha za moa raha nanomboka nisotro amin'izay a, mitondra béquille aho, za raha misotro tsy misotro kely zany tonga dia misotro be dia be, ary za tonga dia tapaka mibota ny sotroka, tapaka mibota ny sotroka, ary za Zany hoe tsy lasa tafiditra tanatin'ny fisotroana lalina koa zany ianao taorian'izay? tafiditra teo anatin'ny fisotroana lalina tamin'izay fotoana izay. Dia teny indraindray ataony hoe mamy dia matoritory izay hono no tapenakena mipetraka. Nahozy mijery amin'ny fahitalavitra Dadafara Solofo no mijoro vavolombelona eto. Nareo fantatra eto Tapenaka iny. Zay ny anay hoe mamo eny amin'ny havana eny aho matory indraindray. Eny amoron-dalana. Eny amoron-dalana eny miaraka amin'ny Zany isan'ilay mandry an-tatatra foana zany. Tena tena mandry dia misy moa ny fianakaviana le mody mody na ny zanaka anabavy ny zana-jalahy mody amin'iny amin'ny 67 iny mahita anao eny tamin'ny voalohany mibaby anao ihany izy mitondra anao mody ihany izy fa taty aoriana izy manomboka ny kivy ihany hoe eh Ny an'ity ohatran'ny efa fanao isan'andro efa efa ho lava fa tsy aleo izy eo. Tsy raharahiana intsony, tsy raharahiana intsony tena. Dia dia mbola miteny foana mbola nisotrosotra teny ihany dia mbola tsy mbola tsy manaiky foana raha tsy mihinana. Dia dia farany moa nisy indray andro izay ilay krismasy izay, krismasy ny andro misy fiangonana izay eo akaikinay eo. Amin'ny fiangonana iny akaikinay eo dia misy olona izay moa zany avy niarahaba le pasiteran'ny tratran'ny krismasy teny an-tranony izy dia ny andro an'io a teo an-tany 5 hariva teo dia za amin'io a mamo mitondra béquille mandeha amin'iny sisina sisina fiangonana iny Ato tsikafona be, ato rano be. Dia za moa zany niezaka ihany hoe za ohatran'ny mahatsiaro tena fa ohatran'ny vilavilavila be ako amin'le toaka sy tsoka. Dia le le rahalahy zay no nataon'Andriamanitra fitaovana tamin'izay andro zay, zay zay no tsaroako tena voalohany, nataon'Andriamanitra fitaovana latsaka tao anatin'le tsikafona aho. Izy miaraka amin'ny costard amin'io, naka ny tao anatin'ny tsikafona be tao anaty teo akaikin'ny fiangonana. Tena nitsapaka tena nakana teo dia nakariny aho dia napetrany tery amin'ny sisina fiangonana tery. Le béquille koa tary tao anaty tao anaty tao anatin'le tsikafona be tao. Tavela tany. Tavela tao. Dia za moa nanara-jinjina tamin'iny aho. Tonga tany an-trano eny ny alina iny zany. Dia mifoha aho maraina tamin'ny efatra, tonda an'le tonda teo indray tonda an'le tehana kely tahokafa kely anankiray zay nitaka an'le béquille ary amin'ny ary amin'ny ary. Tsy manao hita mason'ny olona io tahaka ny hoe nandeha antsokosoko tany tsy hitan'ny olona zany fa hoe hoe mamy indray iny tamin'ny alina. Dia tonga teo amin'ny fiangonana dia mba hita teo ihany le béquille anankiroa dia mba nalainy takarina dia lasa nody. Teo aho nanomboka nanapa-kevitra hoy izy hoe tena matoa tsy mahatamina mbola fitiavan'Andriamanitra anazy zay. Tena nanomboka nanapa-kevitra nandeha Mbola nanapa-kevitra teo amizay aho nitsofoka tamin'ny fiangonana hafa. Nandeha teny foana fiangonana hafa teny dia ohatran'ny tsy nety tamiko tamin'ny fiangonana hafa teny dia nitety fiangonana teny ihany dia ohatran'ny tsy nety tamiko teny amin'ny fiangonana hafa teny zany, fiangonana hafa izay nalehako. Dia farany moa nisy anabavy izay no nitondra tamin'ity fiangonana ity hoe ndao fa misy fiangonana ry ndao hiaraka aminay raha andeha. Nanolo-tena andeha hivavaka Nanolo-tena amin'izay tsy tany nanolo-tena hivavaka amin'izay aho, mbola nitondra bequille taty amin'ity tato amin'ity voalohany Mbola ity. nitondra bequille ianao Nitondra nitsofoka bequille taty- nakaty tamin'ny nakaty andro voalohany. nakaty voalohany. Dia teo moa izany dia nanomboka nangetaheta hoe tena tena ho afaka tsy maintsy ho afaka manao tanàna am-pinoana hoe tsy maintsy ho afaka fa tsy koa hoe nitondra an'ity bequille ity foana fa tsy maintsy ho afaka kosa hoa zaho a. Fa tsy hanaiky hoe hitondra an'ity bequille ity foana. Zay no tao Zay an-dohanao no tao anatin'ny hoe lohako tsy zany. hanaiky hitondra an'ity foana rehefa taloha ianao nanaiky. Tamin'ilay tenin'ny dokotera hoe tsy maintsy mitondra an'io ianao mandra-pahafaty. Fa rehefa nanomboka nivavaka indray ianao nanolo-tena ho an'Andriamanitra dia hoe tsy hanaiky hitondra Dia an'ity. tsy hanaiky hitondra an'ity aho, izay no finoanao, tena tsy hanaiky hitondra an'ity aho fa tsy mety amiko kosa hoa zany, fa ahoana no hitondra an'ity sahady? Dia teo aho dia nanomboka nanomboka nivavaka, nanomboka nandeha taty isan'andro isan'andro, isaky ny amin'ny 12 aho mankaty amin'ity fiangonana ity foana, dia manao délivrance, tamin'izany aho mbola mbola tsy mahalala hoe inona izany atao délivrance izany, ahoana izany atao ahoana izany, fa mba manangan-tanana ny olona dia Manoa aho. Tsisy zava-patanao zany amin'ny délivrance. Dia tany nanomboka nanomboka ny délivré aho tamin'izay mbola. Délivré ny ianao tamin'izany. Nanomboka délivré tamin'izay dia nanomboka tsemboka be aho a. Dia tany nandoa rano be zay aho, tany mivoaka rano zay tany vavako tany, nanoka rano be tany vavako tany. Dia nanomboka tsemboka be aho. Teo amin'izay aho nanomboka tany hitako hoe tena tany niova taty aminahy zany. Anatin'ilay anao atao délivrance no tsemboka be? Ah, nitsemboka be aho. Tsemboka be tena Inona nahatonga anao hoe tsemboka be ilay atao délivrance? Io nahagaga anahako moa hoe gaga hatramin'izay tsy mba tsemboka be zany. Na hoe n'inona n'inona tsy tsy mba tsemboka tamin'ny fotoana io ka lasa tsemboka be tena tena tsembohana tany renirano ireny natsembohako. Teo dia nanomboka ohatran'ny nanomboka nahagaga anahako hoe ahoana raha hatramin'izay tsy mba nanao an'izany tsy tsy mba mitsemboka be zany aho hatramin'izay tsy mba mivoaka izany hatsembohana izany hatramin'izay naha olombelona anahako. Hatramin'izay ohatran'ny tena tsemboka be dia nandoa be dia nandoa dia mandoa dia rano mivoaka aty am-bavako. Dia teo aho moa zany dia io zany hoe tena Hoe tena hoe tena ohatran'ny mety aminah aloha hijanona ato fiangonana ity fa tsy hihetsika ato intsony aho za ato no ametrahan'ny Tompo anah de nisy fitoriana teko atao Ambohijatovo tonga aho tamin'izay ny nisy Fitoriana filazantsara. filazantsara voalohany indrindra nandehanako de za moa tamin'io a Ny azoma io dia tao an-tsaina moa ny teny tamin'ny vadiko andeha amin'ity andeha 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 aho rahampitso maraina mhm. fa dia nandeha tany ianao tonga andeha tany aho andeha tany aho tamin'ny tamin'io andro io Sabotsy. asabotsy io Mhm. andeha tany aho nanomboka tany aho dia nandeha ny délivrance tao amin'ny Ambohijatovo io nandeha ny délivrance tena nahagaga anay koa Hatramin'le olona le le olona mijoro miandry taxi be ireny ary ohatran'ny toa mibatenjaka ohatran'ny na tsy ohatran'ny tsy haiko ohatran'ny nampidinina tao Isan'le daholo. nihetsika ianao tao anatin'le délivrance? Isan'ny nihetsika tao aho. Isan'ny nihetsika tao aho. Isan'ny nihetsika tao aho. Izany hoe ianao isan'le ianao tsy nanam-po Tsy nanam-po. hoe hihetsika devoly rehefa tonga fotoana Tena tsy délivrance. nanam-po an'izany hoe tena hihetsika devoly zany tsy tsy fisan'izany hatramin'izay nahagaga anahy. Tsy fisan'izany aho. Teo aho dia nanomboka sy tena nanomboka nanomboka ohatran'ny nihira ny saiko hoe tena tena mbola tia ahy Jesosy matoa mbola mbola tonga tamin'ity ty ty fotoana androany ity. Tapitra moa fotoana dia nandeha nody aho nanomboka efa tena efa lanjaiko le béquille anankiray aloha fa le anankiray sisa nentiko Tamin'le fotoana le fotoam-bavaka teny Fotoam-bavaka teny Ambohijatovo. Ambohijatovo iny. Aha. Dia nody avy ao Nody aty dia ny anankiray no lanjaina fa ny iray sisa. Ny ilany sisa zany tavela. Nentiko zany aloha ary nandeha tongotra fa tonga tany an-trano. Tonga béquille tonga an-tany. Fa fa béquille anankiroa zany no nampiasainao. Nampiasaiko tamin'izay. Dia béquille anankiray no lanjaiko an, dia hody amin'io nody an-trano atsika tamin'ny falifaly be dia nandeha tongotra nody. Ny niaraka tamiko tamin'izay nilozako tany. Fa za nandeha nody, nandeha tongotra mandeha amin'iny Analakely iny natao madinika lasa lanjaiko ilay anankiray. Tonga tany an-trano aho dia gaga vadiko hoe fa ahoana dia hoe hoe tsara ho Andriamanitra fa aleo tsika hivavaka. Dia izy moa tany mbola hay, izy aloha fa ambona ambana ny programme dia hiaraka aminao izy moa dia anahako. Dia izay moa nahatonga tamin'ity fiangonana ity. Dia Dia taorianan'ilay fotoana notohizana ve ilay délivrance sa? Nanomboka an'ilay fotoana moa dia nanomboka tohizina ihany ny délivrance tao alohan'ilay fotoana. Na tonga aty foana, mivavaka aty foana, manomboka 12 dia mirava amin'ny roa. Manomboka 12 isan'andro isan'andro tonga aty foana tamin'izay tamin'izay fotoana izay. Dia Teo aloha ka nanomboka efa nanajanona an'ilay béquille iray amin'izay aho. Najanonao koa ilay iray? Najanona koa ny iray. Dia efa nandeha amin'izay aho, nandeha tsisy béquille intsony aho, gaga ny tanàna hoe fa ahoana? Fa ahoana? Dia na- dia ianao tsika miteny izao tsy mampiasa béquille intsony? Tsika mampiasa béquille intsony hatramin'izao fotoana, tsy mampiasa intsony amin'izao tsika miteny izao satria efa Jesosy izany niaraka tamiko. Firy volana na hoe firy taona teo eo izay nanomboka tsy nampiasanao an'ilay béquille intsony? Efa efa aman-taonany maro zany tsy nametrahako tsy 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 nitondrako an'ilay béquille intsony e. Amintsika miresaka izao. Dia tena tsapanao mihitsy hoe ilay vavaka délivrance no nahafaka anao? Délivrance no tena hitako nahafaka anahy zany, tena tena hitako tena nahafaka anahy ilay Fa raha tsy natao délivrance ianao mety mbola nitondra an'ilay béquille foana Tena ohatran'izao angamba mbola nitondra béquille foana, ohatr'izao ohatr'izao angamba mbola nitondra béquille foana, raha tsy efa maty ohatr'izao angamba, ohatr'izao raha tsy efa maty ohatr'izao mbola nitondra béquille foana, indray amin'izay raha tsy efa maty aho ka, raha tsy efa navadika indroa ka, indroa ka. Tena nisy impact taminao le vavaka délivrance natao? Nisy tena impact, tena nisy impact tamiko le vavaka délivrance. Dia tena afaka? Tena afaka. L'impact, l'impact.